Aty Andilagna Nosy Belleville no misy ny ekipan'ny Point Carré ny amin'ny fotoagna zio ty, izay maromaro kokoa ny eto amin'ny Andilagna Lodge sy ny ambadika eo misy ny Cacao Beach no misy zahay ny eto amin'ny Point Carré. Ny antony tongavagna aty dia ikoragna atsika andray mpanakanto vahiny, nefa ihany koa manana casquette hafa ihany koa izy ny amin'ny setra ny fizahantany izay. Sido novahintsika ny eto amin'ny Point Carré, ka dia horaisitsika izy ny agnatin'ity fandaharana antsika ity, mazava ho azy, ny eto amin'ny Point Carré. Et nos valeurs à compter par des millions. Araka nefa nambarantsika teo igny dia ikoragna atsika hiaraka amin'ny vahintsika ny aty Andilagna aty no misy izay, ny eto amin'ny Andilagna Lodge no mandray atsika so maro zareo ato amizay fandresaka atsika ny ekipany Point Carré izay. Izy koa fa mandalo ny aty Anosy Be izegny, mazava ho azy dia agnisan'ny taratra raiky azagna Anosy Be zay resaka fizahantany, de agnisan'ny azatsika Point Carré koa nefa ny resaka mozika maro samihafa, ka dia mahafeno zay fepetra roe zegny ny vahintsika ny eto amin'ny Point Carré. Sido no vahintsika ny eto amin'ny Point Carré. Miarahaba anao Sido, tonga soa ny eto amin'ny Point Carré, de zay koa tonga soa ny eto Andilagna. Mbala tsara Sido? Mbola tsara, monsieur Jean-Luc. Ya, magnano mbola tsara antsika jiaby mizaha koa, de tonga soa anareo moa zany fa Tananarivo agny ataonay tonga soa mandalo amin'ny tanàgna, de faly mahita anareo zay. Agnatin'ny fotoagna zegny anisan'ny hetsiky Somaro moa no mandalovanay ny aty Nosy Belleville amin'ny fotoagna zio ty izay, de mba somary agnontany ila tseniky Sido, satria izy volagnay zay hoe eo ihany koa ny tour opérateur zegny ngamba fivolagnany setra zegny misy anao. Manakory ny asiny amin'ny fotoagna zio ty ny agnaty fialantsasatra ty? Ya, tsaratsara fipetraka le fagnontaniana, satria tegna agnatiny atsika zao sady pleine saison no ankatoko ny Somaro, donc tegna feno na ny tragno fandraisam-bahiny na ny calendrier ny excursion koa zany tegna feno iadivagna bateau, misy fa tsy mahazo mihitsy sasany, fa tegna nahafapo malôha zany. Ya, ny tonga ny olo nagnano vakansy namonjy Somaro, tegna mahafapo. Nahafapo. Manana casquette aroe Sido izy ny vahiny eto ity, de agnisan'izay moa ny resaka mozika. Mialoha ane zay tsika ny koragna miaraka aminazy eto, amezagna ho antsika hoe ny sombony mozika anazy le hoe "Welcome to Mada" zegny izay amezagna ho antsika zay migotsika ampodiny amin'ny koragna maro samihafa. Welcome to Mada. Bienvenue chez moi. Welcome to Mada. Tonga soa anao aminay. Nos paysages à couper le souffle, nous sommes bien gâtés. Tu ne peux pas qu'en rêver. Tanindrazanay miavaka, île paradisiaque, sable parfumé. Igny le hoe "Welcome to Mada", mozikany Sido izy no vahintsika ny amin'ny fotoagna zay ty ny eto amin'ny Point Carré. Izy koa tsika magnaraka izy ny amin'ny page Facebook nazy tagny, de misy olo nagnano commentaire hoe izy moa somary idirako elo hoe voalohany, de hoe mamaritry tandrazana Sido volagny amin'igny mozika igny. Ino fandraisanao zay commentaire n'olo zay, Sido? Ya, izy lefa niboaka zany hira igny, maro be zegny nakasitraka hoe mamoaka ny tsara amy Madagasikara, hoe manintogno vahiny. Ny sasany zay mivôlagna zay, fa ny sasany tonga de hoe mivarotra tanindrazana, averina ho an'ny vazaha ndray ty tanintsika ty, satria lasa ohatrany hoe mamoaka le hatsaragnany zany, de atahorany sasany hoe ho tonga zany le vahiny de hividy tanindrazantsika, nefa le izy zany tsy agny. En tant que zay zany tour opérateur, de asanay zany manintogno vahiny amin'ny alalan'regny sary sy vidéo maro regny, hoe ohatry zao zany le Madagasikara anay, de tongava mitsidika. Le izy zany fampahafantaragna ny Madagasikara igny hira "Welcome to Mada" igny, hoe zao ny hatsaragnany aty aminay, tongava mitsidika, fa tsy hoe mividy a, tongava mitsidika. De za tsy afeniko anareo a, fa taprès n'igny hira igny a, mandeha ny capture: "Aiza ty place ty? Indesinao am'ty zahay amy daty zao." Zahay tonga de agny zegny le tanjognanay am'le izy a, donc. Tafita ny hafatra. Tafita ny hafatra. Ary raha ny fandalovan'ny eto amintsika, somary ipodianako amizay ny Sido zegny ho an'ny ny olo aty Nosy Be. Izy koa mare agnarana Sido izegny dia ny amin'ny resaka fizahantany, tour opérateur izy volagnintsika zegny. Izy zegny moa somary idirako vo alohany atseniky Sido. Sido Tour zegny ny agnarana ny entreprise nao, azia koa ny agnarana zegny anaizan'olo anao ny aty Nosy Be ty Sido. Izy koa moa somary ambaratsika ho an'ny mpitandregny hoe nanomboka tambiagna no nitsanganany ty Sido Tour ty, de ino nahatonga anao hoe ao fa za anangana ity entreprise naka araiky manokana ty? Ya, tamin'ny 2015 za tonga Tanosy Be, de mahita tsaragna an'le toeragna zany. De 2 ans après za nanapa-kevitra fa taprès ny visiteko tagny Anosy Ranja, nanapa-kevitra za fa ampahafantariko vahiny hoa hatsaragna ny nosy ty, ndeha hagnano publicité za, de hitariko vahiny mandeha. De nanangana tamin'ny voalohany, mbola tsisy bureau, tsisy raha, fa zay olo tôjy à la plage regny zany koragnina hoe ah, sao de ndeha hitsangatsangana. Nanomboka tamin'ny la famille eky aloha, tamin'ny la famille, de avy eo na niditra amin'ny touriste, de farany nanangana bureau. De le Sido Tour avy amin'ny agnarako Sidonie Rasoaniaina, de le Sidonie zany nakako an'le Sido Tour. De rehefa amin'ny resaka mozika agny zany le izy, nataoko Sido fogna satria zay zany fa mahazatra anahy rango mbola hely, Sido rango tagny am-pianaragna zegny, ya. Izy koa ataontsika hoe iny amin'izay resaka asa izay, mialohan'ny ialantsika amin'io koragna resaka asa io, izy koa ataontsika hoe misy tambafaka zarainao ho an'ny jeune karaha antsika, ho an'ny tanora karaha antsika, indrindra moa manao hoe jeune entrepreneur zay, ino ny ataontsika hoe raha tokony anagnana zegny, tsy haiko, na menimeny na amin'ny eritreritra izy koa mba te ho tafaboaka amin'ny asa zegny ny atao ho anao manokana? Ya, amiko manokagna, le raha hitako andavanandro zany ahafahako mandinika za zao a mahazo, satria zany tamin'ny voalohany zany za mbola tsy niasa tamin'olona. Vao niasa za, tonga de hoe aleoko za miasa tegna, satria niezaka nandefa dossier fa tsy raha. De le miasa tegna zany no asiako resaka eto. De maro be zany atsika ao mandefa demande hoe ah, mila asa, mandefa CV, nefa tegna maro loatra le izy, de tsy araka voaray, nefa olona roa telo fogna ilain'le mpampiasa, de lasa mijaly zegny. De conseilko zany hoe aza miantehatra am'izay hoe andefa CV à gauche à droite, rehefa tsy mivaly igny de tsy hiasa. Ny anahy zany conseilko hoe anao zany mila patron-ny tegnanao. Rehefa i tsy mandray anao zegny le mpiasa à gauche à droite, le mpampiasa, aleo anao mihitsy zany no mamorogno asa ho anao, na miainga amin'ny kely, tsy mampamainatra zany miainga amin'ny kely, de miakatra eo, de alanao fogna zany lasa patron-nao après. De le raha tiako volagniny zegny, aza miantehatra amin'olo loatra zegny amin'ny fiainana ty, fa lasa taraiky zany anao zegny vita fianaragna, tokony tonga de miasa zay asa hitanao ataova, tsy miandry hoe ah, miandry an'izao, na hoe mahita asa de ah, tsy mety amin'ny diplômako ty fa aleo miandry hafa. Tsy mety zay, fa aza miantehatra am'izay loatra, fa aleo tonga de ataovo, miainga amin'ny tsikely tsikely tsikely, de farany lehibe ny hafaragna zay. Idirako ny resaka mozika izy koa vita fognotegnanaka araiky ty amy resaka hoe asa tegna, velon-tegna zay. Mety misy olo mizahantsika zay volagna hoe ake tsy mampavotsy sa maty vola za ve, tsy mampavotsy do izy koa anao andeha hiasa tegna de hoe tsy maty vola. Ya, amin'ny fiainana zany e, zay raha tsy maintsy ho isy zay, tsy maintsy ho isy zay maty vola zay, fa anao zegny mila tsy kivy e. Zay aloha le raha tokony hipetraka amin'olo araiky hoe tsy mila mora kivy. Niany anao mety ho lavo, amaray anao mitsangana malaky koa, magnarigny le tsy nety tamizigny anao zegny. Le raha jiaby mipetraka aminao olagna, tonga de raisinao leçon zany igny, fa tsy hoe sakagna hoe ah, naty vola za igny de hijanona. Misy leçon azonao raisigny amin'igny raha naty vola anao, nisy raha tsy nety tao, de igny zany ny amboarigny fa tsy miabandone. Tsy miabandone. Ya. Marigny zay ny conseil fidianantsika am'zany eo resaka mozika. Tamin'ny fotoagna karaha koa naviany hoe Sido lasa mpihira? Ya, en fait tegna tampoko le izy nandritra ny confinement igny, tsy de nisy raha natao loatra, de sendra nandalondalo tamin'ny studio ny Wawa, de nahita an'igny hira zay ah, aboaka izy ty natao tamin'ny Wawa, de karaha tsara le hira, aboa izy ty hoy izy tamizay, aboa izy ty fa tsara. De niantso beatmaker sasany: "Ahoana izy ty?" De aboaka, niantso, de naboaka le hira, tonga de tian'olo. Maditra titrany tam'izay, hirako voalohany Maditra. De le hira natonga zany hira zany a, le izy a i afa agnatiko mihitsy zany le izy, afa agnatiko, satria taloha zany Sido zany chorale ny 50 % ny amiko a ao amin'ny Facebook dia namako tamin'ny chorale jiaby ao. Anareo mizaza koko jiaby anare, namako tamin'ny Zoarany Lanitra tany Fianarantsoa, tany Abealanana. Donc chorale zany ny atomboan'ny Sido tia mihira fahatry zay. Fa de taprès zany za nieritreritra hoe tiako le izy, de ale tohizako, fa tsy nataoko hitadiavagna vola le izy, fa tegna hoe passion zay nilazako azy. Zegny. Ya, fitiavako izy manokagna. De nararaotiko amin'igny amizay zany, hitako motivé za zany le izy, satria tiako le izy, de nientiko amin'ny alalan'ny hira zany no fampahafantarako an'i Madagasikara, ny afara amin'iregny hira Vakansy Anosy Be e, Welcome to Mada e. Lasa mampafantatra Madagasikara amin'ny alalan'ny hira zany Sido agny ny tegna tanjoko. Ya. Asa misy ifandraisana zegny le asa zegny nataonao sy misy resaka zegny passion ty zay. Ifandraisany, ya. Anao teo koragna hoe Fianarantsoa, Bialagnana, dika zegny Sido avy aiza? Ya, i Belagnana. Bialagnana. Belagnana fiaviako, Ambodiampagna Belagnana. Zegny. Ya, de Fianarantsoa ndraiky université nianarako tao Andrainjato, nagnaraka lalàgna tao, fa tsy natody. Ya, fa tsy natody. Taty tafa amin'ny natody. Tourisme Ambelon-tegna. zany no anjara. Ya, izy io zegny misy anao zegny tanjony, fa misy zegny tsy anjaranao, fa aty zany nataon-Jagnahary anjaran-tegna amin'ny resaka tourisme, de De atao. Aty zegny za zao ty. Donc tiako, tegna tiako le izy, karaha vakansy lalandava, donc isaorako azy ambony ao, ya. Mbola miresaka zay mozika zay fo. Ny mozika zegny niboaka farany le hoe Welcome to Mada, de mba tantara aminay ndraiky koa ny natonga igny inspiration raiky igny, Sido. Inspiration, ya, i Zes Rebecca afa meilleure amie izy, za koa fanina be nazy. Ya, merci. De hitako zany izy tegna vanona amin'ny famorôgnana hira français, de idée tagnaty lohako amizay za mila hira hiprésenteko amy Madagasikara, fa tsy amy teny gasy, satria le olo vahiny zany no hitantaragna an'le hatsaragna an'le tsika Madagasikara eto fa mahafantatra. De za nieritreritra hoe raha za zao magnano hira amy français, de ty de thème ataoko Madagasikara, de mety ho voasintona touriste mbola tsy tonga taty, hoe ambara zao aby raha misy aminay ato. De niantso an'i Rebecca za: "Ah, zandriko, za misy raha karakaraha zegny, andao ataotsika possible." Tsy namaly Rebecca, tonga de nandray gitara. Ia, tonga de nandray gitara izy, afa izy fa nitendry e: "Tianao zegny ah, volagniko pare zany. Asiantsika tonony amizay," hoy izy. Nasiany tonony tout de suite koa ne fa vitany. Vraiment respect, chapeau koa amy Rebecca, hainy raha igny. Za juste nivolagna fogna hoe zany aby raha tiako ampidirigny, hoe zao sy zao, zao sy zao, rire paradisiaque, zao sy zao raha misy amy Madagasikara, fa izy tegna ny rédigé jiaby, tegna hainy. De izy vitany. Ya, izy igny, izy niboaka igny, de Davalta nagnano resaka chœur, ah non, nagnano resaka arrangement. Ia, arrangement jiaby zegny Davalta Record, de namagna akaiky koa avy eo nagnano resaka chœur sy ny izy zegny nahatonga izy nipoaka be, satria tegna zare grand jiaby tagnatin'ny hira igny. Isaorako eto zare jiaby, tegna mankasitraka. Atsika moa izy koa fa mpagnaraka Sido, tsy gaga atsika mahita izy, satria maromaro ihany mpanakanto zegny haino izy koa fa mandeha ty Anosy Be, de tsy maintsy mizaha zay Sido izay. Ny amin'ny lafiny mozika zay io ihany koa, ny resaka hoe fiarahana agnatin'ny tontolon'ny mozika izegny mazava ho azy ny mariparagnatsika anazy. Sido, ny hafitra anao ho an'ny zegny nataontsika mpankafy Sido ny amin'ny lafiny mozika? Bon, ho hafatra ho an'ny mpankafy zegny, mankafiza ny vokatra, de zahay koa eto hiezaka hagnano le raha tianareo zegny aminay zegny. Critique zegny ilainay hagnatsarana raha. Donc kaofa misy hira aboakanay, kaofa hitanareo tsy mety aminay, volagno. Kaofa tsara kosa le hira, mba partager agny, mba commenteo agny: "Ah, tsara hiranao Sido e." Afa ça me fait plaisir edy zay. Donc mirary soa. Mirary soa. Afatra farany. Amy resaka Sido Tour izy koa, ataoko hoe amezako fotoagna mihitsy anao mba hampafantatra ho an'olo bebe kokoa amizay, mba hoe ho avy aty Nosy Be hiaraka amizay Sido Tour izay. Ino koa nefitra anao raiky manoka ho andreo zegny any amy resaka fizahantany ndraiky, Sido? Ya, afatra manokana surtout ho ino mba an'ny mampiavaka resaka anareo tourisme. Amin'ny Sido Tour ty? Ya, izay ato amin'ny Sido Tour dia miezaka ny magnano maximum zegny, tsy hoe ho tonga lavitra fa mba magnano amizay ahafapo olo, karaha na amy resaka fitsangitsanganana, excursion, na amy resaka location villa na starex zany, ataonay jiaby zegny. De ho anareo zay tonga Nosy Be zegny, aza misalasala micontact zay e. De zay zegny miezaka mizaha ny tsara sy ny meva ho anareo zay tonga eto. De en tant que tour opérateur zany nanombohanay, de zahay zao ty misy vaovao tsara be, afa hivadika agence de voyage amizay zegny le Sido Tour. Donc mananotaninao ny voyage à Dubaï amy 16 septembre izy zay. Donc manomboka eo zany zay mivadiky agence de voyage, satria hanomboko hagnano voyage ivelany, Maurice, Dubaï, de mitety atsimotsimo jiaby ny Madagasikara igny zay, le Welcome to Mada igny, satria hihetsika amizay zany zay, tsy ho Nosy Be eky fa andeha eraka ny zay ilany touriste zany, hoe andeha ry zay de magnano service zay, prestataire de service ataonay jiaby. Donc aza misalasala e, contact anay ao amy page ao. Manasa anareo hitsidika ny page, hiabonné, de zay. Sady antsika io ambany io koa ny contact zegny any azahoantsika zareo amin'ny Sido Tour izay. Isaorana anao zegny ny nandalo teto amin'ny Point Carré, isaorana ro atao amin'ny Andilana Lodge no nandriantsika ny anty izay noho ny fiaramiasany amin'ny Sido sy ro ato nahafahantsika zegny mahita ty toerana zegny tsara be ty izay ihany koa. Ka dia mirary soa any Sido koa zay, na amy resaka mozika na amy resaka tontolo ny asa izay, dia miavia amin'ny tany zegny any farany agnaby zegny any kasaigny, dia magnaraka izy koa zay avy aty koa, dia mba nisy Sido mitsangatsangany agny amin'ny toerana maro samy hafa zegny mbola tsy tanay zay ny afaka andesigny ho antsika tety ho any magnaraka koa. Veloma, Sido. Ah, veloma Jean-Luc, mankasitraka. Saraka antsika jiaby. Madamo, faly mandray anareo zay, faly mandray anareo zay. Madamo, Madamo. Welcome to Mada. Oh yeah. Bienvenue chez moi. Welcome to Mada. Oh yeah. Tonga soa anao. Amine. Welcome to Mada. Oh yeah. Bienvenue chez moi. Welcome to Mada. Oh yeah. Tonga soa anao. Amine. Welcome to Mada. Davart Recall.